Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 26 oktobra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 27 oktobra amin'ny enina ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra atsinanana ary atsimon'ny Nosy. Vinavinaina hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany. Anio 25 oktobra hatramin'ny rahampitso 26 oktobra ny eo anelanelan'i Nosy Be sy Vohemar ary eo anelanelan'i Taolanaro sy ny tanjona Vohimena. Filazana miloko mena araka izany Nosy Be hatrany Vohemar ary Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Fampitandremana noho ny haavon'ny alondrano. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Vinavinaina hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny alondrano. Anio 25 oktobra ny eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Filazana miloko mena araka izany ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Tsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'onja be na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, roa hatramin'ny telo metatra noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina. Avo ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hatratra telo metatra indraindray. Hisy alondrano avy atsinanana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Agaboho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Andrahona Mahalana, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.